Ita, Sirio Manodidina Tsy Mikely Kisoroka, Anoana Antsika sy Manao Araka izay Hoafany, Hamerenana amin'ny Firenena amin'izany ara-dalàna izany, ary hamerenana ihany koa ny tena demokrasia. Ireo namantsika any ivelany ihany koa dia manohana antsika amin'izao tolona ataontsika izao a, misy ny hafatra avy amin'izy ireo, avy amin'ny Malagasy mandroso, Malagasy en demove na Malagasy en mouvement. Mivaky toy izao izany hafatra izany. Ny fikambanana Malagasy mandroso dia mitaky tsy misy atakandro ny fampiarana ny tondro zotra nosoniavin'ny akolafy sy ny vondrona politika ny fahaenina ambin'ny folo ny volana septambra raika ambin'ny folo sy roa arivo teny Ivato. Mila miroso aingana amin'ny fanatanterahana ireo fanapaha-kevitra rehetra hanomanana ny fifidianana malalaka sy ara-dalàna ary mangarahara. Mitaky ihany koa ny hananganana avy hatrany ny komite nasionaly maleo tena hanara-maso akaiky sy hiantoka ny fampiarana ireo fehikevitra rehetra ao anaty tondro zotra. Manameloka sady izay vondron'olona sy vondrona politika mikendry ny anakana na hanembatsembana ny fanatontosana izay efa ny fanarana. Miantso sy mangataka ny vondrona iraisam-pirenena ny SADC, ny ONU, Union Européenne, Union Africaine mba hanara-maso sy hanohana ny fampiarana ny tondro zotra. Mitaky ny fiverenan'ny filoha valomanana tsy misy fepetra. Manao antsoavo ny vahoaka malagasy rehetra hiara-misalaha ho mailo mandrakariva amin'izao fotoana izao ary hijoro amin'ny rariny sy nitsiny hanohy ny tolona ho fampizoroana ny tena demokrasia, antoky ny fandrosoana sy ny fihavanam-pirenena malagasy mandroso www.malagasymandroso.org. Izay ny afatra avy amin'ireo namantsika fanamariana fotsiny fa efa nisy ny feo a ny laza hoe efa tafiditra sy miverina amin'ny sehatry iraisam-pirenena isika ka na iza nakana na iza isakana dia tsy maintsy miroso isika. Iandry Rajoelina ny teny an'io neny ka mivitalina dia ny hoe tsy maintsy misy raha mandrika eto Madagasikara matoa miala tsy ho prime ministra ekentsika ave zany. Feo mandeha io a ary tena marina noho izany a eto izahay tanora dia miantso antsika satria ny amin'ny androany a noho ny sitrapon'Andriamanitra sy ny fandaharana tsy tanteraka ny fanembatsembana nokasain'ny tanorany foza le olona ny ala avy ato amintsika saiky nanakarama olona dia hivorivory tany mahamasiny tany tsy tanteraka izany a isaorantsika ny Andriamanitra avo a noho izany. Eto ary a farany dia manentana antsika vahoaka malagasy hanohy ny tolona tsy kely soroka ary ady hatramin'ny fariny ho an'ny firenena mankasitraka tompolasy vovavy.